Ataovy menaka legioma menaka. Antsika zany mbô tonga Sainte Marie zany de raha karaha tsisy raha mbô vidinao aminahy. Io mba hitanao mitsitsitsy vola olona zay. Ataovy dimy. Ity efa teneniko aminao, io tsara. Anao mbola hitady raha mampamisy dépense maro be. Koa bakeo vidiko rano kely vadiko raha azo magnano an'ino e. Anao ity izy, tsy hitanao moins de dépense. Hainao lafo rano aty e. Lafo raha ty izy ko aminao io any mofo menaka aty zalahy. Zaza mangalanao baraka an-tanin'olo aty e. Ity mofo ity, ity petit déj tsika ty. Oh, monsieur, andao andaiza zany tadiavinao atsika io. Andaiza. Inona ko? Tsisy vola. Dépense, azala dépense be ne zany. Prix koa kony abordable sady prix gasy koa. Akaiza zany? Io andao tsika andeha amin'ny Ah, za tsy hitako ody aty tsika e. Tsy hitako ody an-tanin'olo aty tsika e. Andao ary. Za zalahy dépense za alako kabo, ndaso malôha alako kabo. Raha luxe be karaha io, Tonga soa eto amin'ny La Taverne. Pizza sa hamburger zao aminareo? Ok, koalaoalanao za ty dimy izy zay. Tianao ty presque samy Oe azafady, azafady moalaoala. Tsisy pizza fa ny ambony. Ambony, ambony, ya, ya, ya. Ino aninao alevy? Alevy mini. Mandeha hoaninao aiza moa za? Ex-tanao taminao mofo gasy agny fa tsy za e, sy akato any na tiako. Fa za zao tabaka zao tsy hagnano fiainana mihitsy. Aha, tsy an'izany. Fa mboa Sainte Marie kely tsy dia mbola mofo gasy koa raha ndraiky fotoana za ndraiky tsy nihinana. Dia ariagna zany ty ba. Ah, riagna koa io e, sy za ndraiky tiako mihinana. Menomenona viavy zany fa karaha coca sera lany vato. Ah, tsy an'izany. Restaurant La Taverne. Ino ataonareo zao? Non, ity menu amin'ny bar fa ity ilay menu amin'ny resto. Ya, zay fa miala tsiny madame fa raha fa sauf izy ty hihinana ny hamburger akato ndraiky pizza mora be zany amin'ny la taverne akato. Ah, avy ake raha finoentiny fo ty fa. Ya, ity ilay tegna menu ny resto. Ity ilay anankiray. Losto, losto, veloma ny menaka e, arô hihinana hamburger e, ya e, oh, oh, losto. Io mbô mimoeza, ah, mimoe tolo mena raha tsara tsy mbô mimoe menamena kely. Aimer, liker, partager.